Matetika ataondreo nareo hampiady foko, hampiady foko. Non non, tsisy idirany hampiady foko le izy satria faritra mizaka tena. Resaka fitantanana anie le izy. Za zany mbô misy question apetrako amintsika, atsika te hametraka etat federal. Maro anareo mivolagna am réseaux sociaux io mangataka etat federal, mitaky etat federal. Dikany mitaky zegny boka anao tsy tompony fa mpangataka. Ary le angatahana no heverintsika fa tompony. Ke fanontaniana apetrako amintsika, azovy ma tompony etat federal io mahatonga antsika mangataka anazy io? Tananarivo ma tompony izy io? Sa borizagna boraingina tompony izy io? Sa fanjakana Antananarivo io tompony izy io? Azovy angatanareo anazy io? Azovy itakinareo anazy io? Apodiko tsara jerentsika ny atsika koa ny tompony izy io. Atsika tompon'ny fanjakana io. Atsika vahoaka tompon'ny fanjakana io. K'izy koa tsika mifaritra any. Tena angana Etat fédéré. Vahoaka Antananarivo ma no vahoaka atsika. Sa tsika any managna vahoaka tsika. Boka le vahoaka am faritra boka no manangana Etat fédéré io. Boka eo Etat fédéré maromaro boka magnome Etat fédéral raiky. Ke itsika ma fa vao namboly kakazo tamin'ny tam lengony, am lengony tampony any. Fa tsy fakany tsentsika aloha ambolena. Zay vao mitsiry magnome raviny ndraiky fleur ndraiky lengony farany ambony any. Le Etat fédéral moa ka atampony any. Asa raha mazava amintsika. Fitambaran'ny Etat fédéré maromaro amizay magnome Etat fédéral io. Ke itsika am faritra any zany tompony izy io. Tsika any managna vahoaka. Ny eto am fanjakana boka vahoaka maromaro miaigna am faritra raiky mifagneky ho fehezin'ny lalàna mitovy. Mazava? Donc zany le vahoaka isam-paritra agny magnano contrat sosialy, mamorona lalàna, mamorona constitution fédérée, hananganana le fanjakana fédérée agny. Tsy mila accord Antananarivo, tsy mila angatahana, tsy mila takiana, fa rehefa mitsangana état fédéré maromaro agny na i 24 régions mivadika état fédéré, na isaky ny faritany mivadika état fédéré, zay vao mitsangana état fédéral io. Fa tsy hoe boka amin'ny état fédéral aty zay vao mametraka état fédéré. Mbola ho baikoina foana bokinareo zany. Aza adino fa raha nalaina tamin'ny faritra anie dia ilay fahefana mibaiko, pouvoir de commandement, zay zavatra aleteo agnatin'ny lohantsika. Tsy fahefana tsotra fa pouvoir de commandement. Zany zavatra tsara fantatsika. Ka atsika io zany ny mihevitra hoe am faritra any tsisy tsy manana pouvoir de commandement fa miainga aty foana pouvoir de commandement. Diso tsika. Itsika any afaka manangana pouvoir de commandement. Afaka manangana Etat fédéré. Tsy mila accord ny Antananarivo. Zany tsy midika hoe fizarazarana. Fa izay ny logique. Miainga avy any le Etat fédéré dia manangana Etat fédéral raiky. Zao koa rampatsiahiviko antsika. Pouvoir de commandement io, io tsy nalaina tamin'ny referendum, io tsy nalaina tamin'ny election, io tsy nalaina tamin'ny négociation, io tsy nalaina tamin'ny concertation. Zay zavatra ampidira agnaty jerintsika tsara. Fa io nalaina tamin'ny basy. Ke atsika ma mihevitra fa raha nalaina tamin'ny basy ho atsika amin'ny fangatahana ndraiky fitakiana? Hum, ampidira tsara jerintsika ny. Hitsy azontsika amin'ny fitakiana izany. Fa ny zavatra tokony ataontsika dia manangana Etat fédéré. Izay. Tsy mila ady, tsy mila n'inona. Manangana Etat fédéré. Fa amin'izay fotoana izay, izy koa reo Antananarivo eto tsy mankasitraka Etat fédéré natsangantsika mihitsy. Dia mandefa Emmo-Nat. Dia tadidio fa fanjakana manko mandefa Emmo-Nat izany. Ny olona mitondra iny efa Kolonely Mickaël Randrianirina. Ka raha ohatra zay izy ka mandefa Emmo-Nat andeha handrava an'le Etat fédéré zay natsangan'ny faritra dia midika boka zany fa izy tsy partant amle Etat fédéral. Mazava be zany. Fa raha tsika zao andeha hamonjy concertation io, za dia efa mampiomagna antsika. Tsy vao sambany io no nisian'ny fikaonandoha teto Madagascar. Fa le farakarakory a! Ny zavatra ataonao nao boaka am faritra agny avy Antananarivo eto lasa oui. Ino antony? Ino antony? Tsotra antony. Antsika nandalo nao anazy tam faritra tagny anie tsy manambola andeha akarina Antananarivo, tsy manambola agnofana hotely mandritra ny firy semaine Antananarivo eto. Ka andeha hivory andeha andeha hagnamafy non nataontsika tany iny. Fa ireo eto mandoa frais-na taxi be. Dia avy amin'ny fandaniana ny raha nataontsika Nobokany iny, nanjary ho izy iny eto satria maro an'isa reo eto. Reo tsy mi-depense, reo efa mipetraka eto. Raha depenser-ndreo, frais ny taxi-be. Anao avy amin'ny faritra any avy eto, anao mandoa sakafo, anao mandoa hotely, frais-nao aller retour mbola anao miantoka izy, frais taxi-be anao miantoka izy, aza anao amizay manam-bola anonga Antananarivo eto, hijanona ela eto mandritra iray volana, roa volana, telo volana. Tsisy. Dikan'izay, soso-kevitra ameko anareo, ajanony fitakiana, hajanona fangatahana fa anareo tompon'ny fahefana io, faritra tompon'ny fahefana io, atsangana Etat fédéré amin'ny lalàna natsanganareo isaky ny faritra, basy. Tafatsangana Etat fédéré jiaby, mitsangana ho azy Etat fédéral. Izay anie dia hevitra edy e.